Le fantaniko tamin'ny Fidèle sy tamin'ny Andry, ministre d'État, momba ny affaire Daya Kofaly sy Raissa, mbola tsy nisy vaniana hatramin'izao. Fa nga le vérité à géométrie variable de vérité politique sy vérité d'intérêt? Satria mantsy ministre de la Justice doit se conformer à la loi. De le izy le niteny hoe lainga daholo zany, de le vérité de fait, satria feno fe be dia be nalefanareo ny vidéo animbika manisa vola, ny preuve be dia be rehetrarehetra reny, maninona tsy appliquena amin'ny Raissa na Daya zao? Zao Raissa dircab amin'ny VPAN any amin'ny sud any, de mifanalana ny immunité any Marie Michel à géométrie variable koa ve? Manina raha sorona daholo koa ny immunité any élu rehetrarehetra? On se doit d'être équitable dans la fonction publique, égalitaire aussi, tout le monde est égaux devant la loi. Ça misy partialité, ça misy géométrie variable, ça misy deux poids deux mesures. Fantanina ny ana toy ny tolona, tsy maintsy maresy ny tolona.